vahaony moloko vahaony moloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony moloko vahaony moloko nandeha tanteny izy mba asisa Nanisik ang punyang palay aminiran Hallelujah. Ndao makiny tenin'ny tompontsika arak'izay voalaza sy voasoratra ato amin'ny Lioka toko fafito amby folo Lioka toko fafito amby folo andininy faharoa amby folo manao hoe ary raha niditra tao mivohitra anankiray Jesosy dia nisy boka folo lahy nifanena taminy izay nijanona teny lavitra eny ary izy ireo niantso mafy nanao hoe ry Jesosy tompo mamindra fo aminay ary raha hitan'ireo dia hoy izy taminy mandehana misy eo amin'ny mpisorony ary rehefa lasa izy ireo dia nadio teny am-pandehanana ary ny anankiray tamin'ireo raha nahita fa sitrana izy dia niverina nankalaza an'Andriamanitra tamin'ny feo mahery sady nikohaka teo atongotry Jesosy ka nisaotra azy ary Samaritana iny lehilahy iny dia namaly Jesosy ka nanao hoe tsy efa voadio avokoa va izy folo lahy fa aiza ny sivy moa tsy nisy hita niverina hanome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ty olona hafa firenena ity ihany va ary hoy izy taminy mitsangana mandehana ny finonoana efa nahavonjy anao amen averiko andiny fahavalo amby folo moa tsy nisy hita niverina hanome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ty olona hafa firenena ity ihany va ato amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany asan'ny apôstôly toko voalohany ary eo amin'ny andininy fahavalo fa azo hery anareo amin'ny latsahany fanahy masina ao aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farany tany ary inona hoe azafady ary ho vavolombeloko anareo ary inona hoe manomboka izy ao Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatraiza ary hatrany amin'ny farany tany fa azo hery ianareo amin'ny latsahany fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatrany farany tany tikanao hifantoka tsara ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ary andray tsara ny fampianarana androany ianareo zay mbola nivelany dia tiako mba hiazakazaka angetaeta andray ny tenin'ny tompo mba tsy hitaredretra fa mba hiazakazaka andray ny afatry ny tompo misy
karazana fisaorana anankiray izay tena iandrasan'Andriamanitra amintsika. Karazana fisaorana iray izay tena iandrasan'Andriamanitra amin'ny mpino, amin'ny zanak'Andriamanitra, amin'ireo olona izay nanaovan'Andriamanitra fahagagana. Hoy izy atao amin'ny salamo manao hoe salamo 7. Hoy izy salamo 7. Nataony Davida, misaorany Jehova ary fanahiko, ary izy rehetra atao anatiko misaorany anarany masina. Misaorany Jehova ary fanahiko, ary aza misy adonoinao ny fitahiny rehetra. Aza misy inao ni? Aza misy inao hoe adonoinao ny na fitahiny rehetra. Izay mamela ny eloko rehetra, izay manasitrany na ny aretinao rehetra, izay maninona hoe izay manavitra ny ainao tsy hidina ny andavaka, izay manarona famindra-po sy fiantrananao, izay mahavoky soa ny vavanao, ny fahatandroanao mody indray toy ny an'ny voromahery. Alleluia! Ny zavatra tena andrandrain'Andriamanitra amintsika dia itsika mahay misaotra azy, itsika mahay midera azy, itsika mahay manome voninahitra azy. Ary hoy izy eto manao hoe aza misy adonoinao ny fitahiny rehetra. Aza misy inona hoe adonoina n'inona fitahiny rehetra. Asa raha mba tsaroana hoe inona daholy ny zavatra nataon'Andriamanitra teo aminao. Rehefa manana olana isika ry havana, dia indraindray itsika mifantoka any amin'ny olana atsika io. Ohatra, anana banky tsosa ianao dia mifantoka ao ny eritreretinao, ny eritreritrao. Anana ny banky 5 millions, mila mandoa 500 000 par mois. Aiza ny ahitako ny vola 500 000 par mois io? Sahirana ho afabaraka ho alain'ny banko ny entana rehetrarehetra. Tsy manaky tsonondry zareo fa tsy maintsy makany amin'ny birao androany. Dia mifantoka ao ny sainao, mifantoka ao ny fonao, mifantoka ao ny eritreritrao. Ao anatin'ny problème io dia mifantoka ao ny fona sy ny sainao. Aiza ny ahitako vola? Andeha hiantso amin'ny pastera, andeha hihindra mbola ria, andohavana ny trosan'olona io, andeha hitady vola tia. Ry havana, misy zavatra nefany tian'Andriamanitra hifantohanao, tsy amin'ny problème ny trosa io, fa misy zavatra tian'Andriamanitra hifantohanao. Fa rehefa mifantoka amin'ny zavatra sain'Andriamanitra hifantohany ianao, dia misy lalana tsy maintsy hosokafan'Andriamanitra ho anao mandrakariva ao. Tsy maintsy misy lalana hosokafan'Andriamanitra ao. Ary ny zavatra sain'Andriamanitra hifantohanao dia zao: aza misy adonona ny fitahiny rehetra. Ahoana hoy izy? Misaorany Jehova ary fanahiko, misaorany anarany masina, misaorany Jehova ary fanahiko, ary aza misy adonona ny fitahiny rehetra. Anisan'ny zavatra asain'Andriamanitra ataotsika dia itsika tsy manadino, tsy manadino ireo zavatra nataon'Andriamanitra. Fa maro amintsika nefa ny manadino. Ry havana, tsy tian'Andriamanitra ianao hifantoko any amin'ny olana, fa tian'Andriamanitra ianao hifantoko any amin'izay zavatra nataon'Andriamanitra taminao. Tsy anadino izay zavatra nataon'Andriamanitra taminao. Nisy zavatra nataon'Andriamanitra taminao, tian'Andriamanitra ianao hifantoko amin'ireny. Ary ny voalohany indrindra amin'ireny, voalohany indrindra amin'ireny
dia niatsiaro ianao zay zavatra nataon'ny tompo. Inona nataon'ny tompo taminao? Iza taminareo no tao anaty fahotana, tao anaty fisotroana, tao anaty adalana, fifohana, tao anaty fahalotom-pitondran-tena, fa novidioviny Jesosy ary nafahany afaka tamin'io tatsangano eny tanana. Izay nafahany Jesosy tamin'izany. Ataovy aleloia mavizany. Ny tian'Andriamanitra dia ianao tsy anadino hoe tahaka izao aho tany ampanaovana ramisy, tahaka izao aho tany ampanaovana adalana, tahaka izao aho nanala zaza, tahaka izao aho tany amin'ny toeram-pijangajangana, tahaka izao aho tany ampanaovana fisotrotoka sy labery, fa izao aho manompo an'Andriamanitra. Tian'Andriamanitra ianao tsy anadino an'izany. Iza aminareo nefa nositran'Andriamanitra tamin'ny aretina, na aretina kely na aretina be, asandrato eny tanany. Tian'Andriamanitra ianao tsy anadino ireo karazana aretina misy aminareo efa tena teo ambava ahoana. Saika matin'ny tuberculose, efa nandora, efa coincé-ny vatana, misy zavatra nandehandeha tany anatin'ny kibo, tsy mahita tory amin'ny alina, fa vao matory dia manofo ratsy. Aza misy adonona ny fitahiny rehetra. Ahoana hoy izy? Aza misy adonona n'inona hoe? Tian'Andriamanitra ianao tsy anadino an'ireny. Ianao le tsy nahita tory taloha, ianao le vao matory dia manofo ratsy, ianao le misy zavatra nandehandeha tao an-kibo, fa rehefa nivavaka dia nositran'Andriamanitra. Tsy tian'Andriamanitra ianao hifantoko amin'ny vadinao lasa nandeha, tsy tian'Andriamanitra ianao hifantoko amin'ny ekôlazy tsy voaloha, fa tian'Andriamanitra ianao hifantoko amin'ireo zay efa nataony taminao. Misy zavatra nataony taminao, misy fanasitranana efa nataony taminao, misy vahaolana efa nataony taminao, misy fahagagana efa nataony taminao. Iza nefa nandray vahaolana tamin'Andriamanitra? Iza nefa nandray vahaolana? Hoy ny teniny manao hoe aza misy adonoinao ninao zay izy. Avereno ahoana hoy izy aza misy manina hoe? Aza misy adonona ny tian'Andriamanitra ianao. Tsy hifantoka amin'ny fahavalonao, amin'ny olanao, fa hifantoka amin'ireo zavatra zay efa nataony taminao. Ny fanafahana, ny famonjena, ny fanasitranana, ireo vahaolana, ireo fahagagana. Rahalahy sy anabavy, ao aorianany ty androany ty mako, dia mbola tiany eo ny voninahiny eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, tiany eo ny fahatsarany eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Tian'Andriamanitra ianao tsy anadino, tsy anadino ireo zavatra marobe. Za manokana dia manana fahatsiarovana maro izay nataon'Andriamanitra tamiko. Efa nalam-baraka, nisy karazana olona maro efa nanala baraka. Tadidiko tsara tamin'izany, nananana lehilahy anankiray valo alina, ohatrinona hoe zavaty. Tamin'izany mbola vao nanomboka nanao pasteur, nanomboka nitory filazantsara, nindrana ny volo io tamin'io lehilahy io aho. Ny apahany be da be efa voalohako, fa valo alina ny sisa tsy voaloha. Nalain'io lehilahy io baraka, pastera pisoloky, pastera mpangalatra, pastera tsy malo volan'olona, ny tafienatra, ny tafy fafaham-baraka. Fa mbola nijoro indray andro any eona tamin'io lehilahy io, nefa tena lehilahy namako, tena lehilahy tena fakaty zay miralahy. Niony zay miralahy tao anaty bus, narabaiko izy fa tsy namaly ahy izy, niavonavonany ahy. Fa zao ny teniko tamin'i Jesosy, tsy maintsy voalohako ny volan'io lehilahy io, tsy maintsy voalohako ny volan'io lehilahy io. Mino an'izany ah Jesosy, tsy maintsy voalohako ny valo alina ariariny, ary indray andro izy dia ahitany fisandratana, ahitany fisandratana ho ataonao aho. Ataovy aleloia mafy. Rehefa notahian'Andriamanitra lambarako tsara, tsy hoe zany niezaka, tsy hoe zany nanambola, fa rehefa notahian'Andriamanitra andro vitsivitsy taorianan'izay nomeko ny valo alina ariariny. Aleluia.
tsy adiniko zay Andriamanitra namany olana rehetrarehetra imbetsaka no nandalo fafahambaraka fa ny mafinaritra tsy navelan'Andriamanitra iletika tao anaty fafahambaraka fa no ampitafian'Andriamanitra voninahitra ataovy aleluia imbetsaka nefa saka maty tao anatin'ny aretina tadidiko tsara tamin'ny taona 2000 nanana le aretina seporana io aho ary tena sepotra nandritry ny herinandro mahery aho efa tena sepotra ny vola andehanana any amin'ny dokotera tsy nisy za koa ohatrany tsy te hinana fanafody zany za mahatokony tompo hoe manasitra anahy ianao Jesosy za amin'ny efa sepotra nivadika mainty daholo ny tarehako rehetra efa tsy matory andro manalina nanomboka ny kohaka tadidiko tamin'izay ny kohaka dia nanomboka nisy raha voaka avy any ny koha maina dia nanomboka nisy raha tamin'ny taona 2000 izany vao nanomboka ny tokantrano herintaona tany tery Anjanahary tery tamin'izay fotoana izay tadidiko tsara ao anatin'io aretin'io aho no fiheziko ny tratrako satria efa mafy loatra efa tsy makohaka firy-tsony dia ny fiheziko tamin'ny tady mafy be teo amin'ny tratrako teo dia mba tsy afahako tena mikohaka mafy tsony satria efa maratra ny any anatiko any tsisy nizaniza azoko atsony akoatran'io Andriamanitra velona io hoe Jesosy aho mbola velona ny Andriamanitra ivavahako mahay manasitra anahy ianao mahay manafaka ahy ianao fa tao anatin'ny fotoana fohy dia niverina tanteraka ny fahasalamana rahalasena bava 2000 izay 2021 tsika raiky amin'ny 20 taona lasa izao sa mbola hitanao mitsangana mijoro eto zao aho mpanasitrana ny Andriamanitra ivavahako lehibe ny Andriamanitra ivavahako ary tsy adiniko velively ireo fahasoavana marobe izay nataony tamiko tadidiko tsara tamin'izay tany Tamatavy nanana bisikileta kely zay anampindramin'olona io bisikileta io no mba entiko mivezivezy manao asan'Andriamanitra io bisikileta io na dia frein ara tsy misy fa dia io nentina nanaganana fiangonana io no vidianana hazo io nentina mivady manao ny asan'ny tompo manao double amin'io na izanaizy io bisikileta io indray andro niaraka tamin'le rahalahyko anankiray zay rahalahy mpiara-mivavaka misy fotoana zay rahalahy reo no manao émission amin'ny télé dia miaraka amin'ny bisikileta io manao double izy no mitondra amin'le bisikileta za mitangina eo amin'le cadre eo indray andro dia iainy amin'ny arabe eny zay mahita BM W eo anoloana eo dia hoy ilay rahalahy mantsy aho da pasteur enjea antsika amin'ity V8 tsika ity io BM W io bisikileta nefa niotinay amin'io fa ao anaty embouteillage ao anaty ina hoe ao anaty embouteillage le BM W tsara tare enjehana amin'ny V8 ony nefa amin'ny bisikileta nioetiny teny fa tsy adiniko mandrakizay fa hain'Andriamanitra manatanteraka hain'Andriamanitra manatanteraka ny nofinofinao rehetrarehetra ny fanirinao rehetrarehetra tanteran'Andriamanitra izany ary tsy adiniko mandrakizay tsy adiniko tadidiko tsara tamin'izay fotoana izay misy pastera mpanenjika nyity fiangonatsika ity pastera maninona hoe azafady mpanenjika ny fiangonatsika ity tany amin'ny taona 2003 tany hoany ity resaka ity tany Tamatavy tsy tia nyity fiangonatsika ity izy nanao fandaharana tao amina radio anankiray aho atao hoe radio feo Thomasina izay rehefa nanao fandaharana tao izay tonga avy any io pastera io izy mpanakarena misy efa miaraka amin'ny 4x4 rabe miaraka amin'inona hoe azafady 4x4 rabe izay amin'io miaraka amin'ny bisikileta andeha hitsofoka ao amin'le studio andeha hitsofoka eo amin'ny vavady zay gaga mahita ny tomobilany sady misy soratra le tomobilany tamin'izany fotoana zany dia ahoana hoa ny atsika ty bisikileta mahatsy an'le rahalahy ny andro zalahy tonga dia 4x4 hiditra sa tsy hiditra tsika izy amin'io tonga dia nitsindriny ny directeur anao émission ato zay andro hoany arivo dia tonga dia ozy izy le directeur pastera
taratara kely aloha ny émission nareo androany a fa manao émission spéciale larzala reto izy amin'io tonga de miaraka amin'ny vola na ohatrinona na ohatrinona ny anao amin'io efatralina isam-bolana mila tsy voaloha ohatrin'ny isam-bolana hoe ny azy tonga de samanindry émission indray alao aloha anaovanay aloha fa zay amory vahoaka amin'ny sabotsy fa alao aloha misaky pasteur Ertina fa de zay ny mitradiny ray ny émission anay izy eo miafiafy kely zay eo am'le vavady sady mienatra miaraka amin'ny bisikileta hoe miafikafina fa sao de mivoaka aloha fa mahamenamenatra fa oza indray andro any itsambadika ihany io tantara io itsambadika ihany io tantara io itsambadika ihany io tantara io raha siana bavy malala ny fafambarakanao ny ena masol hoavadika Andriamanitra voninahitra io indray andro hoavadika Andriamanitra voninahitra io indray andro hoavadika Andriamanitra voninahitra ianao alan'olona baraka ho ataon'olona tsinitsininy tsy asiany olona vidiny tsy asiany olona lanjany tsy asiany olona lanjany aza matahotra Andriamanitra melanjany ianao indray andro ame vidiny ianao indray andro ataovy alleloia misy aminareo tsy mba asainy fianakaviany zany raha mba misy fety adiny ny havanao ianao satria mahantitra ianao sahirana ianao olona sahirana nareo menakavy de mba tsy asainy ny havanareo manakarena ny havanareo manakatao rehefa misy teraka misy asoavan-jaza de tsy mba asainy ianao misy mariage tsy mba asainy ianao satria atahoran'ny olona hinakanina atahoran'ny olona tendakanina ozin'ny olona ozy fianakaviana hoe reny mera misakafo ka sao de tsy ampiony sanina fa aza manasan'izy menakavy ary marina tokoa zany satria nareo miary minakanina be mihitsy nareo menakavy ary atahoran'ny olona manasa anareo any mba anasan'ny fianakaviana nareo de rehefa misy maty rehefa misy ina hoe le efa misy maty mako de zao mba mila manotriny mila fianakaviana manotriny mba mila olona maromaro be manotriny de zareo efa tsy ampy fianakaviana any ianao vao mba asainy andro faty any anasan'ny olonanao fa aza matahotra ain'Andriamanitra ny mamadika zany fanaovan'ny olona tsinitsinona anao zany fanambanin'ny olona anao zany hoavadika Andriamanitra voninahitra hoavadika Andriamanitra fahasoavana ataovy amarina mafy mino an'izany va ianao halleluia hoy ny voalazany baiboly hoy ny voalazany ten'Andriamanitra eto mana hoe aza misy adonoina ny fitahiny rehetra ahoana ozy hitanareo ny olana atao milioka toko fafita ambe folo nivakitsika teo nalahelo Jesosy eto ny tena tiako idirana ary ibebaka tsika rehefa avy eo ivavaka tsika rehefa avy eo ifona amin'Andriamanitra tsika rehefa avy eo ny teboka voalohany eto de zao rehefa notahina ianao rehefa voavonjy ianao ny zavatra iandrasan'Andriamanitra amitsika mba hijoro vavolombelona ohatran'izao ataon'ny paster zao mba haninona hoe azafady mba haninona hoe hijoro vavolombelona nisy boka folo lahy nanatona an Jesosy mamindra fo aminay Jesosy io boky izahay ahilikiliky ny olona izahay tsisy mila anay ny olona rehetra boka izahay sitrano izahay Jesosy hoy Jesosy mantsy azy ndana miseho ny mpisorona tam'izany mako ny mpisorona no midelivre olona na misertifie olona hoe sitrany ianao afaka miverina any amin'ny fiarahamonina ohatran'ireny le olona voan'ny Covid-19 reny ny olona voan'ny olona Covid-19 de omena taratasy manokana hoe voan'ny Covid ianao de rehefa sitrany izy de omeny dokotera taratasy manokana ihany koa milaza fa maninona izy sitrana izy de ohatra zany mihitsy tamin'ny andro taloha amin'ny abokana ny mpisorona ny metaratasy hoe sitrana ianao ka notenen'ny Jesosy reto boka ireto mbola teo ny abokana mbola teo ny aretiny de hoy Jesosy mantsy azy andana misy eo ampisorona ndana makany ampisorona rehefa nandeha ireo boka ireo nandeha ampinona ho any ampisorona de hoy zo voalaza amin'ny baiboly hoe teny ampandehanana de naninona ny aretiny naninona ny aretina teny ampandehanana sitrana nadio ny aretina ataovy alleluia inona ny zavatra nitranga
rehefa nadio izy folo miralahy ny anankisivy tonga dia nandeha tany amin'ny Zenalehany nandeha tany amin'ny Zenalehany lehilahy anankiray no niverina dia nanome voninahitra an'Andriamanitra lehilahy firy hoe azafady lehilahy iray no naninona hoe tsindriny Jesosy tsara eo amin'ny andininy fa 9 sady nikohaka tamin'ny tongory Jesosy ka nisaotra azy ary Samaritana iny lehilahy iny dia namaly Jesosy ka nanao hoe tsy efa voadio avokoa va izy 10 lahy fa aiza ny 9 moa tsy nisy hita niverina hanome voninahitra an'Andriamanitra tsy nisy hita niverina hanome inona hony hanome inona hoe voninahitra an'Andriamanitra hanome inona hoe hitanareo raha lasena vavy niverina ilay lehilahy anankiray dia niseho teo anatrehan'i Jesosy niseho teo anatrehan'ny olona sitrana Jesosy afaka tamin'ny abokana madio tamin'ny abokana salama voninahitra ho an'i Jesosy mekohaka aminao a Jesosy eo ianao no nanasitrana ianao no nanafaka teo mason'ny olona rehetra dia noporifonitra lehilahy fa Jesosy no nanafaka azy halleluja inona ny problème ampino nositranon'Andriamanitra isika nandray vahaolana isika nafahan'Andriamanitra tamin'ny adalana ianao nafahan'Andriamanitra tamin'ny fahotana ianao nafahan'Andriamanitra tamin'ny karazam-paratsiana ianao fa ay fa inona ny olana dia izao ianonareo tsara tsy misy hita niverina nanome voninahitra an'Andriamanitra tsy nisy hita niverina nanome voninahitra an'Andriamanitra tsy nisy hita nanina hoe azafady tsindriko ty fampianarana ty efa noteneniko ty asana tamin'ny tapabolana na rotokom-bolana fa tena ny problème ny olana manakana an'Andriamanitra tsy mitahatsika dia zao tsy miverina tsika manome voninahitra an'Andriamanitra mitantara ny zavatra nataon'ny tompo tsy vitatsika zany anisan'ny zavatra tsapako raha mba mampanangana olona eto hoe izay nanaovan'Andriamanitra zavatra lehibe mitsangana dia somary mba dinio ange fa nanaovan'Andriamanitra zavatra lehibe ianao nafahan'Andriamanitra tamin'ny fahotana ianao mba nisy fahasoavana ihany ny raisinao fa dinio ane fa marisarisa ianao manina hoe zavatra marisarisa ianao na mba hitsangana eo mason'ny olona marisarisa ary ty anisan'ny namangin'ny fanahy masina tamin'ny tapabolana miantso teto ireo zay ijoro vavolombelona amin'ny tele manatona etsy amin'ny birao etsy amin'ny birao etsy ambany rihanao amin'ny farany arina manatona ny sœur Philomène ireo zay nahatsiaro nandray zavatra mba hanome voninahitra an'Andriamanitra mba hitsangana ijoro vavolombelona ho hitan'ny olona amin'ny tele ho hitan'ny havanao ho hitan'ny fianakavianao firy ozy izy ianao ny tonga tao tamin'ny tapabolana anankefatra firy hoe ao anatin'ny vahoaka manaliny efatra ny tonga tao amin'ny birao tao tamin'ny herinandro anankitelo no tonga tao dia zao ny namangin'Andriamanitra raha ndry ary malala ery tena fantatrao ny mahatonga an'ireo mpivavaka ireo ny akamarony sahirana mitovy amin'le boka 7 lahy izy fantatrao ny mahatonga ana tsy mita mihitsy amin'ireo olona sasatsasanyireo vao mainka ary izy coincé ao anaty problème dia miaino izy manao amen miaino izy manao alleluia ohatrany hoe mirehitra be zany izy hitanao eo mitoroteny ianao dia ohatra mitsanga mitoetra zany izy fa izy tsy makatoa jerevo izy izy porifoko aminao impiry ianao nanao antso mba hatonga an'ireo olo ireo tsy homenatra ijoro vavolombelona
efatra ny tonga am'ireo vahoaka manalina am'ireo vahoaka amin'arivo. Nalahelo Jesosy rehefa tsy nipotra ny sivolahy fa le anankiray sisa no niverina. Nalahelo Jesosy motsiny sy niverina mba hanome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ty lehilahy iray ty vaha mba hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ary lehilahy hafa firenena, lehilahy hafa firenena fanakaizy ireo anankisivy fa naninona no anankiray monjy. Ary dia zany mihitsy ny problème mampivavaka ankehitriny. Ohatrany mangeta eto zany izy, ohatrany miaigno ihany izy toriteny, miaigno ihany izy fampianarana, rehany ihany, fa le makatò mihitsy, le miverina manome voninahitra an'Andriamanitra. Ry havana, ifonitsika androany. Raha voarainao zany toriteny zany dia zao, ibebaka ianao satria fantatrao Andriamanitra mbola tena tianao zavatra eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra mbola tianao zavatra goavana eo amin'ny fiainanao. Fa ny toetranao dia tahaka ny ty boka sivolahy ireto. Tsy nisy hita ny verina. Inona ny fahasoavana efa tsy niraisinao. Raha nampanangatanana Jesosy teo, iza ny efa nafan'Andriamanitra tamin'ny fahotana, nanangana ny 70 isan-jato. Raha nampanangatanana ny tompo, iza ny efa sitrany, nanangana ny 370 isan-jato. Raha nampanangatanana ny tompo, iza ny efa nandray fahagagana, nanangana ny 570 isan-jato. Ary raha mbola nampanangatanana an Jesosy, iza ny voniny joro vavolombelona, 0,01%. Ary zany ry havana, ny toritenitsika eto, ny toritenitsika eto, tsy toriteny natao hampafalifaly, tsy toriteny natao hampanao aleluia amen, kanefa tsy misy fampiarana akory eo amin'ny fiainana. Ny toritenitsika eto dia fampianarana avy amin'ny fanahy masina, ary natao hakatoavina, natao arahana. Fa zao no mampalahelo, lasa lany fotoana isika na eo anaty an'Andriamanitra, lany fotoana ianao, tsy misy ninona tena mitsanga, ohatrany tsy tena misy zavatra miseho, miafontsika, tsy te ampiseho ny voninahitr'Andriamanitra isika, miafontsika, miletika isika, any ka takona te hanao zavatra Andriamanitra, te hanao zavatra Andriamanitra, fa saingy itsika ny manaka anazy. Zao anisan'ny zavatra namangin'ny tompo ahy, namangin'ny fanahy masina. Raha ndry ary malala heritiny, ny mpivavaka ao aminao dia te mitady fahagagana, ny mpivavaka ao aminao dia mitady an'Andriamanitra hetsika eo amin'ny fiainany, mitady fanasitranana. Ny mpivavaka ao aminao dia mitady an'Andriamanitra anafaka amin'ny problème sy ny olana, fa tsy te ampiseho ny voninahitran'Andriamanitra, tsy te ampiseho ny fahatsaran'Andriamanitra, menatra, misidika, miafina. Raha lasy anabavy, hoy Jesosy, nakaiza ny sivy, maninona ny afina ny sivy, maninona ny nandositra ny sivy, maninona no sitany izy folonahy sady nandray fahagagana, nandray fitahina, fa maninona no tsy mba nisy niverina mba nanome voninahitra an'Andriamanitra eo mason'ny olona. Tamin'izy narary dia teo hoe mason'ny olona, tamin'izy tao anaty aretina teo hoe mason'ny fianakaviana, tamin'izy narary teo mason'ny fianakaviana, fa rehefa sitrana izy dia nisidrika, niafina, tsy nisy niverina. Nalahelo Jesosy. Raha mijery anao ny asan'ny apôstôly toko voalohany, dia zao ny tenin'i Jesosy: azo hery anareo amin'ny latsaha fanahy masinao aminareo, ka ho tonga vavolombeloko manomboka eto Jerosalema, ho tonga vavolombeloko. Ho tonga inona hoy ny azafady? Avereny mafy, ho tonga inona?
ny zavatra andrandrain'Andriamanitra amintsika ngery avana tsy nitady million Jesosy hoe ome million a tsy nitady miliara tsy nitady zavatra tsy vitatsika ianao isoka bava ianao ijoro vavolombelona ianao ampiseho ny voninahitr'Andriamanitra izany no iandrasan'Andriamanitra aminao maninona ianao no milentika maninona no misitrika iseho eo mason'ny olona zao na mangin'ny fanay masina raha ndriary malala ery tena raha zavatra kely sy tsotra ohatr' zany azy tsy akatoavy mivavaka ao aminao tsy akatoaviny tsy enony toroteny manao ahoana moa no akatoavin'ireo olona ireo raha zavatra tsotra tsy mila fangataham-bola tsy mila ninninina fa hiteny amin'ny olona ilaza amin'ny olona fanositranin' Jesosy a nafahan' Jesosy a novonjain' Jesosy a raha zavatra tsotra ohatr' zany ary ny angatahako tompo nefa tsy taterahana ahoana moa ny inoko fa anao zavatra sarotra noho izany izy ka vitan'izany miandry anao ny tompo ary zany no mahatonga antsika androany raha tsapanao za ry havana zay zavatra sainy tompo teneniko eto teneniko androany ataovy alleloia na mety manginginy ianao na mety atohana ny fonao na mety ampalahelo anao na mety ampaninina anao zay zavatra sain'Andriamanitra ho teneniko eto dia ho teneniko aminao androany fa mila mibebaka isika mila mifona ianao mila mifona ianao mila mifona ianao ianao menatra mijoro vavolombelona menatra ilaza ny fahatsaran'Andriamanitra misidika amin'ny zavatra nataon'ny tompo miandry anao Jesosy hoy ny fanay masina namanga ny tian'ireo olona ireo dia ny hotahina foana izy andray fahagagana foana mitady fametrahantanana mitady délivrance mba hotahina andray vola andray fahagagana andray fahasoavana zany no tediavin'ireo mpivavaka ireo fa tsy mba mitsangana izy mba ilaza eo mason'ny olona ary zany mampalahelo ny fanay masina mametraka fanontaniana anao indraindray fa maninona ihany Jesosy ohatrany tsy tenina misokatra ny lalako maninona no bloqué aty maninona ny midy aty maninona ny mbola tsy salama maninona zao sosao maninona ny fiainako ny tsy milamina tsisy fiadanana misy zavatra ny andrasan'Andriamanitra taminao fa tsy nataonao dia ny hijoro vavolombelona ame voninahitra ny tompo raha tsapanao fahianao zay ndao hitsangantsika raha tsapanao fahianao tsapanao tsy nahavita ny zavatra tokony atao mitsangana avereny zao Jesosy a mamindraha fo amiko tianompo anao ah ndraindray a tompo manao zay mampalahelo anao manao zay mampalahelo fanay masina ny zavatra tsotra ary tompo misy fotoana tsy vitako asainao mba mijoro vavolombelona mame voninahitra anao tsy vitako za ndraindray amin'ny sitrika vonjeo a tompo vonjeo ah meoery ah meoery ah tsapako loatra Jesosy reo olana mahatonga anao tsy tena manao zavatra eo amiko olona misitrika dava misitrika miafina mandositra tsy sa manambarany voninahitra aho vonjeo ato teo afaka amen eo mpitsanganana eo raha ohatra tsy mahakasika anao zany toroteny zany dia aza mibebaka aza mifona akory raha ozy ianao hoe tsy za zany fa raha matsiaro anao fa ianao zany tiako ianao raha tena hiverina amin'Andriamanitra
Jesosy dia nalahelo tamin'ilay sivolahy tena nalahelo hoe fanakaizy fa naninona ny tsy niverina mba nanome voninahitra an'Andriamanitra, naninona ny tsy mba niverina niseho teo mason'ny olona, naninona ny ty anankiray ty. Ary mbola malahelo Jesosy amin'ireo olona izay nandray fanafahana, nandray fanasitranana, nandray fiovana, nandray fahagagana, nandray fitahiana, kanefa misitry belona. Raha ianao zany ka tsapanao fa mila mibebaka ianao, tiako ianao epitsanganana miverena amin'Andriamanitra dia mibeba fa mindra fo aminao izy. Toy vavaka tsika Jesosy malalako tiana ianao fangio zay Jesosy misy soratra. Amen. Mazao place. Alléluia. Alléluia. Marobe fahasoavana mbola tian'ny tompo raisinao. Amen. Toriteny renesinao eto rahalasina bavy dia tsy toriteny natao hampiorakoraka anao fa toriteny natao hakatoavinao. Ao ambadiky ny fakatoavana foana tompoko no mietsika Andriamanitra. Amin'ny fotoantsika miaino nefa tsy makatoa. Toy izao voalaza Baiboly hoe mamitaka ny tenanareo ianareo. Amen. Teboka faharoa. Teboka voalohany teo dia sahy mijoro vavolombelona manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fijoroana vavolombelona. Teboka faharoa atao amin'ny Joba toko faharoa. Joba toko voalohany azafady. Joba toko voalohany eo amin'ny andininy faharoapolo. Joba toko voalohany andininy faharoapolo sy firaika amby roapolo manao hoe dia nitsangana Joba ka nandrehitra ny lambany ary nanaratra ny lohany dia niapoka tamin'ny tany kanekoaka sady nanao hoe nitanjaka no nivoako avy tany an-kibony neny ary mitanjaka no iverenako any. Jehova no nanome ary Jehova no nanaisitry, isaorana ny anaran'i Jehova. Eo amin'ny Joba toko faharoa andininy fahasivy. Joba toko faharoa andininy fahasivy. Ary hoy ny vadiny taminy, mbola mitana ny fahamarinanao ihany va ianao? Mafoy zan'Andriamanitra ianao dia aoka ho faty. Fa hoy Joba taminy, tahaka ny tenin'ny vehivavy adala ny teninao. Tahaka nina ho zay? Mo ny soa ihany va no raisitsika avy amin'Andriamanitra? Fa tsy ny ratsy koa tamin'izany rehetra izany dia tsy nanota tamin'ny molony Joba. Alleluia. Tovy alleluia. Tamin'izany rehetra izany dia tsy nanota tamin'ny molony i Joba. Tsy nanina va zavady? Avereny kely hoe tsy nanina hoe? Avereny farany hoe tsy nanina hoe? Mafy raha mafy riavana ny zavatra nahazo ny Joba, mangidy raha mangidy. Satria dia nanompo an'Andriamanitra izy, ny fadiny ratsy rehetra izy, nandeha tamin'ny fahamarinana izy, nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fahitsiana Joba, ary nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Indray andro anefa nozahana toetra izy, tonga ny devoly nandravarava azy, tonga ny devoly nitondra fampitehana teo an'i Joba. Nisy fizahan-toetra mahamay nahazo azy, naripaka ny fananany rehetrarehetra, niarena ny Joba rehetra
tao anatin'ny raim-pimaso lasany dahalo very ny fananana rehetrarehetra. Tao arinan'izay tao anatin'izay ihany koa dia nanao fety ny zanak'i Job, nanao lanonana nakalaza anniversaire. Dia tao anatin'ny trano anankiray no nakalaza fety ny zanak'i Job. Tampotampoka teo dia nisy tafio-drivotra, nisy rivo-doza, dia nampianjera an'ilay trano, maty tao daholo ny zanak'i Job folo menada. Halleluja. Tao arinan'izay dia mbola nisy vai ratsy tany an-tampondoha, vai nangididy ny vatan'ny Job rehetra, feno vai nangididy, ary tsisy olona nanakotrakotra azy, tsisy olona nanala ny hididiny, fa ny zavatra nataon'ny Job naka tavim-bolany, dia iny tavim-bolany iny no nanakorany lamosiny tagny anatin'ny hidihidy. I Job le nanakarena, i Job le nanakatao, i Job le natahotra an'Andriamanitra, no zana toetra ary tao anatin'ny fotoana fohy dia potika amin'ny fiainany. Izao no nataon'ny Job raha voanitranga izany rehetrarehetra izany. Dia izao ny teniny eto amin'ity Job atoko voalohany 1:20 nanao hoe nitanjaka no nivoako tany an-kibon'ny eny, ny mitanjaka no iverenako any, Jehova ny nanome, Jehova ny nanaisitra, isaorana ny anaran'i Jehova. Ataovy alleluia. I Job raha lasiana bavy, na inona olana, na inona mafy niadiny lalovana, ninona fizantoetra amafy niadiny lalovana, dia nisaotra an'Andriamanitra izy, nanome voninahitra an'Andriamanitra izy, tsy mba nitaraina izy, tsy mba nimononmonina izy, tsy nanome tsiny an'Andriamanitra izy. Fa zao ny teniny, nitanjaka no nivoako tany an-kibon'ny eny, mitanjaka no elako eto, Jehova ny nanome, izy ny nanaisitra, isaorana ny eny anarany. Tao anatin'ny ady mafy izay nataon'ny Job, nahazo an'i Job, dia tsy nanome tsiny an'Andriamanitra, tsy nimononmonina, tsy nanome tsiny olona, tsy nitaraina, nahay nisaotra, nahay nanome voninahitra an'Andriamanitra. Ary raha ny teny aza ny vadiny, zao ny teny ny vadiny Job taminy, mafoy zan'Andriamanitra ianao ry Job, dia oka ianao ho faty any, mafoy zan'Andriamanitra, dia aleo ianao ho faty any. Dia zao ny tenin'ny Job, tahaka ny tenin'ny vehivavy adala ny teninao, fa monsoa ihany va no raisitsika avy amin'Andriamanitra, fa nga zavatra mahafinaritra ihany no raisitsika avy amin'Andriamanitra, tsy nisoa ihany fa na dia ny ratsiko azy. Amen. Dia miraisitsika avy amin'Andriamanitra. Ozy ny voalazan'ny Baiboly, tamin'izany rehetra izany dia tsy nanota teo amin'ny molony i Job. Tsy naninona ho ny azafady? Tsy naninona ho azafady? Tsy nanota teo amin'ny molony. Anisan'ny vavaka ho ataontsika androany, zao no anisany namanginy ny fanahy masina anay ihany rehefa nivaka. Maro amin'ireo olona ireo rehefa tsy araky ny zavatra eritreretiny no mitranga, tsy araky nina hoe dia monmonina izy, tsy mahay misaotra izy, lasa tsy mivavaka izy, ohatrany mametsiny an'Andriamanitra ary izy, ohatrany tsy tena, lasa tsy mavita midera an'Andriamanitra tsony izy, na matory ary izy lasa tsy mivavaka, mifoy izy tsy mivavaka, ohatrany te handeha amin'ny heriny izy, ohatrany te hametsiny an'Andriamanitra izy. Mba fantatrao mora lasiana bavy, tena mizaha toetra anao Andriamanitra ary tena miandry anao izy. Amin'ny anao mandalo aretina io, mangiry firy io, ny zavatra iandrasany devoly aminao, ny andrasany devoly aminao, dia ianao imonmonina amin'Andriamanitra, ianao anatin'ny fanaitainana io, ny andrasany devoly aminao, dia ianao ametsiny an'Andriamanitra, ianao hitaraina,
ianao ikikika iantso ny dadanao any am-pasana iantso ny mamanao any am-pasana izany no endrasan'ny devoly aminao ienona andrasan'ny devoly aminao ianao imononmonina ianao kivy aiza ihany ianao Andriamanitra kivy a mijaly a maninona ny ampijaliana ohatrao izany ny endrasan'ny devoly aminao fa ny endrasan'Andriamanitra aminao ianao anomboka anandran-tanana dia hisaotra ny anarany ianao anomboka hidera azy ianao anomboka mevonata azy misaotra anao ary fefampanasitrana ianao makalaza anao fa ianao ny mamany olako ianao lay tia ianao lay tsy manary amandrakizay mbola anompo anao a izany no endrasan'Andriamanitra aminao ralasana bavy samy miandry anao ny devoly miandry anao Andriamanitra mijery anao ny devoly mijery anao Andriamanitra iza nomenao point ny devoly ve nomenao point sa Andriamanitra efa nyteneko teto tamin'ny herin'ny androany fa amin'ny fotoana ianao manomboka mimonomonina ao anaty ady ao anaty olana manomboka mimonomonina dia iza mahazo point devoly mahazo point 1-0 amin'ny fotoana ianao manomboka mametsina an'Andriamanitra aiza ihany ianao Andriamanitra maninona ny mbola ampijalianao maninona ny mbola tsy mivany olako ho avy ahodiny banky Andriamanitra fa aiza ihany ianao aiza ny valiny nanompoako anao amin'ny fotoana ianao ohatra ny mametsina an'Andriamanitra iza ny mahazo point 2 points izay ny devoly hitany devoly ianao fa mametsina an'Andriamanitra amin'ny fotoana ianao manomboka miteny kivy a Jesosy aleko miverin-dalana nanenina mihitsy ananompo an'Andriamanitra kivy a aleko any tsy mivavaka misy aminareo reo efa niteny an'izany nefa io ianao io fa mbola mivavaka ihany ianao anie tsy niala tanteraka amin'Andriamanitra fa ianao niteny teo masony devoly raha ohatra zao ny manompo ny tompo aleko tsy mivavaka takza ihany a tsy nanompo ny tompo takza ihany a tsy mivavaka aleko any tsy vita batisa nefa ianao io mbola mijanona eo ihany ianao anefa mijanona eo mametsina an'Andriamanitra nefa ianao sady manantena valim-bavaka manantena ihany ianao mitady ihany ianao omeo an'izao a tompo vonjeo amin'izao a nefa ny vavanao miloatra famomezatsiny an'Andriamanitra dia tsy Andriamanitra nomenao point amin'ireny ny devoly mahazo point amin'ireny faly ny devoly maheno miteny anao mana hoe naleko any tsy mivavaka naleko any tsy nanompo ny tompo naleko any rangany soritoka naleko any nanao adalàna ny devoly mahazo point amin'ireny ary malahelo Andriamanitra amin'ireny ifonontsika androany ibebaka ianao efa nimenomenina ianao tsy mba naina ame voninahitra an'Andriamanitra ianao mametsina an'Andriamanitra ibebaka i Joba na inona irifirina azo an Joba na inona donana azo an Joba na inona fahafatesany zanany ny anao ane raha maty ny zanakao mbola anankiray e ny anao raha maty ny zanakao mety mbola anankiroa e ny anao raha nandao anao mety mivadinao ny maty e ny any Joba izy 10 mianada ndray maty tao anatin'ny ray mpimaso fa izao ny nafinaritra tany Joba na maty ary izy 10 mianada izao ny teniny Jehova ny nanome izy ny nanaisitra isaorana ny anaran-Jehova isaorana ny anaran-Jehova impiry moa ianao ry havana rehefa tsy araky ny eritreretinao ny valim-bavaka tsy araky ny fotoananao ny valim-bavaka manomboka ty ametsiny an'Andriamanitra ohatra miady rery azany miady rery azany tsisy mijery any olona tsisy mijery ary paster miady rery azany zany teny aloko ny vavanao zany dia manome point any devoly zany manome point any satana zany misy fotoana ianao manenina amin'ny fanarana ny tompo manenina maninona zavady ozy ny tenin'ny Joba matsy any Joba tenin'ny vadin'ny Joba azavady zao ny tenin'ny vadin'ny Joba tamin'ny Joba mafoy zan'Andriamanitra ianao rangaty a aleo ianao faty any zao ny tenin'ny Joba tahaky ny tenin'ny vehivavy adala ny teninao monsoa ihany vany raisitsika avy amin'Andriamanitra
fa na dia ny ratsika ho azy. Misy fotoantsika mandray fahasoavana, misy fotoantsika mandray zavatra mahafinaritra avy amin'ny tompo, mandray valim-bavaka mipoaka be, fa na dia zao ady mamay zao ary, na dia zao olana zao ary, na dia ny ratsika ho azy, dia mila mahay misaotra makasitraka. Mosoa ihany vandraisika avy amin'Andriamanitra fa tsy ny ratsy ihany koa Job. Ary tamin'izany rehetra izany dia tsy nanenina Job, tsy nanota tamin'ny olony Job. Vahaony oloko, vahaony oloko, andraisanao toroteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao, vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony oloko, vahaony oloko, nandeha tantety izy mba asitra.